amin'ny mampanabianao atao amin'ny école de Saline ahoana ny fahitanao ny fahazotoan'ny mpianatra mandeha teny sekoly en général zany mazotozoto avao le mpianatra fa misy fotoa manako hoe marihy fety re misy tsy de mazoto fa en général zany mazoto re ahoana indray ary ny fifandraisanareo mpampianatra sy ny ankizy aty an-tsekoly fifandraisan'ny mpianatra moa zany amin'ny resaka enseignement tsy de tsara zany laha ohatra hoe mpampianatra sy mpianatra tsy mifankatea tsy mifankahazosoa de miezaka zany tena manatsara zay fifandraisa zay de raha mihita moa zany fa mihasoa le fifandraisa miaraka amin'ny mpianatra zay raha hitanay zany tahaky ny ahoana indray ary ny fandraisana anjaran'ireo mpianatrareo ato an-tsekoly fandraisana anjaran'ny mpianatra moa zany andakilasy ato anjara tena mpampianatra zany miesite azy mistimule ny sainy hoe soa mandray anjara anaty lakilasy satria afaky mistimule cerveau ny hitadidy raha de miezaka zany zanay mampandray anjara azy mampanao mampandeha ny tablo mampanao exercice de toute sorte de tena mampiasa azy zany indray mba manaitaitsika sainy zany fa te mandeha tablo moa zany ireo fa miinteresse areo le fianara satria zay ke zany isa zava-dehibe miezaka zany tena manintiky zay ireo hoe soa vatany ny mianatsy zany de fa hita zany fa mihasoa zay fandraisana anjara zay inona kosa ary ny lesoka amin'ny lafin'ny fampianarana lesoka amin'ny lafin'ny fampianara moa zany de voalohany fampianara anisan'ny asa mahery zay de tsy mora zany hoe raha anaty sainao any hampitanao ny marizany. Vamos ver se comprou.